Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Marco! Labozia lesy e! Homme 60 lesy e! Labozia! Homme 60 lesy baina! Labozia lesy e! Homme 60 lesy e! Marco! Mibaliaka Home 60, jiro ahantona telo lehibe, jiro entin-tanana iray, mandeha amin'ny herin'ny masoandro avokoa ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 900 ariary monja isan'andro, mandra-pahefanao ny vidiny manontolo. Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Home 60. Noho vaovao sa tsara no tena mora ho antsika rehetra. Faly ery ho mpianakavy e, toa masaka sahady e. Vokatra vita malagasy. Marina be kosa izany dia masaka. Tena tsara sady mora. Na misy ao ketrehinao na lasopy ampiasao andrahoa. Hitanao n'aiza n'aiza amin'ny faritra rehetra. Mihatsara hatrany. Ela be lesy elah a! Any an-kena lesy a! Oh là là! Haingana lesy a! Plus vite, plus vite! Maika elah miteny français elah ty! Vita lesy a! Ela be. Azafady aloha lah hanao sary tanana. Zao ah, je suis légère. Aïe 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 aïe. Je suis très très légère. Elah moa lesy tena mba tena resaka mihitsy e, mahay miteny frantsay tsara ve lah? Sao dia heverin'lah hoe bandy tsy nahazo instruction ary ny taty ivelany any hanao maramila taloha. Ary vazaha ny anay ny commandant de compagnie. Viens toi! Dia avy. Va partir! Dia lasa. Dia manao freiner freiner dia nanao frein orona frein orona. Aa. Fa elah tena mahay miteny frantsay tsara lah. Andraso aloha. Elah ty ve ndeha hisofoka ato? Aa aleo aloha fa maimbo aho aloha afaka le fofona vao maka. Ko iza lazain'lah ho maimbo? Fa nisy manitra ndray nga reny? Azafady ary. Fa ny zavatra apetrako amin'lah a, raha hain'lah le zavatra anontaniako amin'ny teny frantsay a. Hum? Ha! Andraso aloha! Andraso aloha! Ha! Misy zavatra adinoko. Ha! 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 Dia saika ratsy, saika ratsy! Saika tavela tao ty. Ny ahy manko tony esoriko vao mipetraka iny dia migorisy moramora milatsaka agny. Ka zao a, raha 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 hain'lah le zavatra ampanaoviko an'lah, itohako ny frais an'lah mankany amin'ny tanàna. Dia maimaim-poana ity saran-dalana ty. Tairo. Zao, teny tsotra le izy e! Mahay manisa ray hatramin'ny 10 ve lah amin'ny teny frantsay? C'est facile, c'est facile comme dire bonjour anie zany. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, 10. Attends, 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 attends. Voilà. Il y a quelque chose qui cloche là, hein? Misy tsy ampy, tsy ampy. Misy adino. Tsy ampy amin'izany hein, jusqu'à 10. Misy adino e. Averina? Avereno izy teo. Un. Tonga haingana. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, 10. Hitanao zany e! Est en neuf alors, est en neuf. Igny efa nendasiko omaly igny nefa. Fa efa nendasiko omaly nataoko sur plat. Mianara fa tsy zahako ampianarina lesy e. Haingakainga lah. Lâche plus ton phone, tes études, tes recherches, ton fun, tout sur ton phone avec Yellow One. Toute la journée, 200 mégas de data pour 1000 ariary. Tape le #322*6# et lâche plus ton phone. Tu as maintenant ton Yellow One. Noy vaovao sady tsara no tena mora ho antsika rehetra. Faly ery ho mpianakavy e, fa masaka sahady e. Vokatra vita malagasy. Harena be kosa izany dia masaka. Tena tsara sady mora. Na misao ketrehinao na lasopy ampiasao andrahoy. Hitanao n'aiza n'aiza amin'ny faritra rehetra. Mihatsara hatrany. Hitanao teo, torakely, natolotry Mirimage.